Alleluia. Sotra Jesus. Halleluja. Mbola miarabantsika any atokantrano any amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy mifenina avy Nazareta. Mbola afaka mihaony eto indray tsika amin'ity alahady ity dia mbola hivavaka antsika ametraka ny révélation izay nomeny Tompo tamin'ny alatsinainy teo hivavaka antsika tompoko. Andriamanitra Tompo masina marina, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra dia raina kalazaina ny anaranao. Mbola manandratra foana ny anaranao zay Jesosy, minitra segondra satria lehibe ianao, masina ianao ary mahitsy. Andriamanitra izay Tompo malalo anambara ny révélation izay nomenao, koa mitenena amin'ny vahoakanao aoka izao angina hetra ny nofoko rehetra fa ianao no isandratra. Misaotra Jesosy eo. Amen. Alléluia. Ity révélation ity nomeny zany hoe expérience zany ny zavatra hoe nitranga tamiko tamin'ny alatsinainy teo zaho tamin'ny alatsinainy teo zany avy nivavaka zay tao amin'ny groupe dia naharitra zay tao hatramin'ny 3 maraina teo. Dia rehefa tonga amin'ny 3 maraina atory aho dia efa hoe matory zao fa ny zavatra nahagaga anahy ny teny amin'ny teny tsy fantatra aho dia tsy nijanona fa ho adiny ray. Dia zaho efa mamy torimaso, zay efa matory fa le molotro dia tena miteny zany hoe tsy zaho mihitsy le miteny, tsy zaho mihitsy fa le fanahy masina. Tsy haiko hoe inona ny zavatra nitranga, tsy haiko na misy indraindray zany ohatran'ny misy fanahy ratsy manafika dia le fanahy masina en action, fanahy masina miditra tsehatra fa ianao tsy mahita, ianao fa za tsy hoe matory nefa tsy tompony tenako fa le molotro tonga dia miteny amin'ny teny tsy fantatra be, automatique. Tsy haiko hoe ahoana fahalalantsika le hoe zavatra automatique hoe mandeha ho azy ohatr'izay tonga dia mandeha molotro tonga dia miteny mandritra ny dia mijanona. Tsy mety le izy, tsy mety. Ajanoko za mihitsy hoe maha-olombelonao ajanonao le izy satria atory tsy mety, fa nitoy foana le izy miteny foana fa mandritra ny adiny ray. Halleluja. Tsara ny Tompo Andriamanitra antsika. Ravakitsika io Koritiana voalohany toko fa 4 andiny voalohany ka hatramin'ny faha-efatra. Manasa anao hamaky io Koritiana toko 4 hatramin'ny farany satria manambara ny amin'ny fiteny tsy fantatra. Misy ny fiteny tsy fantatra avy amin'ny devoly, misy ihany koa ny fiteny tsy fantatra avy amin'Andriamanitra satria Satana dia makatahaka foana. Misy ny marina, misy ny diso, misy ny faux, misy ny vrai. Ka le Satana zany dia makatahaka foana arakaraka le olona no ahalalana hoe fanahy masina marina no mampiteny tsy fantatra azy. Ny toetra no ahalalana azy, ny voany no ahalalana azy. Ohatra olona mijangajanga izy nefa miteny tsy fantatra, teny tsy fantatra veza nefa izy mijangajanga dia tsy avy amin'ny Tompo zany. Fa ny fanahy masina dia mitoetra amin'ny tempoly masina. Ovakitsika ny Koritiana voalohany zany toko fa 4:10 andiny voalohany ka hatramin'ny faha-efatra amin'ny anaran'i Jesosy hoe mieza mitady ny fitiavana nefa maniry afatotra ny zava-panahy koa indrindra fa ny aminany. Fa izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia tsy miteny amin'ny olona fa amin'Andriamanitra, fa amin'ny fanahy no itenena ny zava-miafina ka tsy misy olona mahalala. Indraindray misy ny mpandika teny ny Tompo manko no manome ny fanomezam-pahasoavana ny tsirairay avy. Tsy voatery hoe ho hainao daholo ny dikany teny tsy fantatra. Misy ny teny hoe tsy maintsy atao fantatra kanefa dia manambara mazava tsara fa ny fiteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia tsy miteny amin'ny olona fa amin'Andriamanitra, fa amin'ny fanahy no tenena ny zava-miafina ka tsy misy olona mahalala. Misy koa ny teny amin'ny teny tsy fantatra izay ny azony
mpianatra le tao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa nirotsahan'le afon'ny Fanahy Masina dia niteny amin'ny fiteny samihafa izy ireo. Indray fiteny amin'ny fiteny samihafa. Ry zareo ohatra zany zaho hoe malagasy nefa tonga dia miteny anglais tampoka. Ohatra zaho malagasy nefa tonga dia miteny français tampoka. Amen. Dia nefa tsy zaho le miteny fa le Fanahy Masina. Halleluja. Ohatra zay zany le hoe niazon'ny mpianatra teo amin'le fiteny samihafa io. Raha mamatsika ny asan'ny apôstôly toko faharoa. Dia eto indray dia le fiteny amin'ny teny tsy fantatra tsy fantan'olona mihitsy. Misy ihany koa fiteny tsy fantatra. Misy mandika teny le fanomezam-pahasoavana men'ny Fanahy Masina. Fanahy Masina no manome an'io fa tsy terenao le olona tsy maintsy fantatrao le dikany. Fa Fanahy Masina mampafantatra an'le dikany teny tsy fantatra. Indraindray ihany koa zao zany zavatra tsapako ihany koa zany rehefa miteny amin'ny teny tsy fantatra amin'ny teny malagasy dia automatique mivadika français. Automatique zany le izy, le Fanahy Masina mihitsy mandika le izy amin'ny français na amin'ny malagasy. Halleluja. Ohatra zay zany fiasan'ny Fanahy Masina tsy misy limite. Tsy azontsika sina fepetra hoe tsy maintsy zao tsy maintsy zay. Ny fihevitr'Andriamanitra tsy fihevitratsika olombelona. Izy no mampafantatra, izy no mampalala. Dia tsika mankatoa. Dia toizako ten'Andriamanitra teo hoe fa izay maminany kosa miteny amin'ny olona ho fampandrosoana sy ho famporisihana ary ho fampiononana. Izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia mampandroso ny tenany. Fa izay maminany kosa mampandroso ny fiangonana. Mazava tsara io. Raha ianao miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia tena mandroso tokoa ianao ara-panahinao. Satria iny raha vao ianao miteny tsy fantatra tsy te hijanona zany ianao mivavaka fa mivavaka foana. Zay le fiasan'ny Fanahy Masina fiteny tsy fantatra ao anatinao le don io fanomezam-pahasoavana. Ao ihany koa le maminany dia mampandroso ny fiangonana, mampandroso olona. Ohatra zany maminany hoe mila mibebaka atsika fa hisy loza ho avy. Dia amin'iny fotoana iny ianao mampandroso le olona hitady an'i Jesosy. Mampiova an'le olona hiazakazaka amin'i Jesosy. Zay zany le maminany. Maminany zay mampandroso ny fiangonana, mampandroso ny olona alalan'ny marina sy hampibebaka ny olona hitodika amin'Andriamanitra. Zay mampiavaka ny fiteny tsy fantatra sy le maminany. Ohatra zao meny tomba le maminany ohatra mahita fahitana aho. Dia lazaiko hoe hisy mosary ho avy, loza ho avy. Misy mosary izay efa voalazan'ny Baiboly fa ny tombo dia mirevele ny zanany mba apita amin'ny olona mba hibebahany olona. Izay dia le olona zany mahita maheno an'iny faminaniana iny dia mibebaka mampandroso ny olona hitady an'i Jesosy zany le faminaniana. Halleluja. Samy manana ny asan'ireo fanomezam-pahasoavana omeny antsika ireo. Amen. Fa itsika zany mila mangetaheta dia omeny tompo. Izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia mampandroso ny tenany, fa izay maminany kosa mampandroso ny fiangonana. Halleluja. Ka manasa antsika zany amaky ny Korintiana 14-1 dia ho fantatsika marina hoe inona daholo ny voalazany ao amin'io tenin'Andriamanitra io. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Dera ho azy, laza ho azy mahafinaritra andao dia mamporisika anao mba hitady azy andro manala fa mahita ny voninahitra ianao. Amen.